Agnarako Hasmine, mpikambana ao amin'ny Voamamy Ravinahitsy. 28 tao aho, managnanaky, tsy manambaly. Zahay zany fa nanao tsingerina famonjoeny zahay zao. Tena hitako io fikambanana Voamamy io misy tombotsoany tokoa. Tombotsoany ao agnatin'ny Voamamy, zaho zao namarotsy zaho teo, de vony kelikely varotsy nataoko. Nindram-bola tamin'ny Voamamy zaho, nampiasako tamin'ny varotsy. De zaho hananiky zao fa mihamitombo io varotsy nataoko fa hitako ny fivoarany. Amplisin'izay, nindram-bola koa zaho tamin'ny Voamaminay. Napoliko zany igny vola nindramiko taloha igny, de fagnonjoe nindram-bola koa tamin'ny Voamaminay. De tragnoko ty taloha ambony tragno bozaky sady ambony tragno famarotako tiky, ambony tragno tany. De hanany zao lafa nindram-bola tamin'ny Voamamy zaho, nataoko tragno kilasy sady mba nataoko tôly kelikely mba hiafiako amin'ny ranon'ora, de mba fa afaky i problème zany. Nindram-bola tamin'ny Voamamy zaho hamelomako ny anako, de isaorako an'ny Voamamy Ravinahitsy nanome an'io vola io nindramiko tamindreo, de nanaovako ny velomako, namarotako, de mba hila koa zany aho mba hampitombotombo an'io varotsiko mba hahabebe azy noho izao ataoko hanany zao. Mba ilako mba hitohy ty fikambana Voamamy tiky mba hagnavotavotako, hagnabebezako an'ity varotsiko tiky. Zaho zao amizao mbo tokony hamarotsy vary nefa mbo tsisy vola hamarotako an'izay vary zay, de tokony hamarotsy voamaina zaho tsisy vola hamarotako an'ny voamaina zay, de mba ilako zany mba hitombotombo ty varotsiko ty fa tsy ho toy avao. Anatin'ny Voamamy io ao zao mba ahafahako magnajary ny volako de hamelomako ny io gnanako reo.